Oa mama. Mama. Oh. Azafady hely edy mama, za io misy raha koragniko aminao, tsy afaka ambelana hely kôpiko lakonao i. Zafady. Zany moa tsy manjary volagniny ake fô ve za mikôpiko lako tô? Oa mama eh, ndeha an-tragnoko agny atsika. Lako tô niany kôlô bôka aketo, eto ke tsy kalan'ny papanao e. Atsika tô tsy hela. Ary moa papa? Izy an-tragnoko amy mamaky gazety. Ehe, ary aleo basy atsika hidriky an-tragno ka izy kôfa an-tragno ka papa. Zany mora hikoragniny aminay roa. Ia, mbô tiako bôka tsy anareko fô regny azy e. Ary aleo malakilaky fa sao de lô bôka aketo koa lako tô niany. Oa zah, ino koa ma raha dianareo an-tragno ato zany? Ah, raha malagny be indesinao an-tragno ato raha mama, indeso agny koveta io e. Ah, ah zalah. Ehe, ziko rô zanaka nampiditry zah kato e, zah nahatonga zah nandeha niditry akato fa misy koragna zany tany amintsika roa. Koragnanareo reo zany fa tsisy idirako. Ehe, koragnantsika telo zany papa fa tsy ninay roa fogna. Koragna momba ino ma izy io? Tsy zany boka zy papa fa zay hitanà io misy ôlogno zay edy papa e, ôlogno reo mpinamagna, or ndraiky zare samby tiako, ke zire ve ndraiky milaza samby tia zaho koa. Ke samby niarahanaza le ôlo roa tiana re nahitsy koetra. Ampaha! Zare ndraiky hono tegna fa nitory fitiavagna aminahy fa mbola mitsendriky ninkehiky raha koragnindreo e. Ke ino idiranay sy mamanao am fitiavagna anao agny? Ana nefa olo geda lianina e! Hainao misafidy ny tokony havelogno anao fa sakafo volagniky koa diso safidy anao agny anao mizaka problème anao agny zay izay anao amin'io fa 25 tagno antragno ato amin'io hainao mandiniky ny tsara sy ny ratsy amizany. Areboka papa fa mekimeky hasiaka fona raha koragnin'olo mbola tsy milatsaka tsara be nare fa masiaka fogna. Ke ino moa idirana eo amin'ny koragnana zany zaza to hagny e? Mbola za be ko za eh zala za zala tsy nahay nikoragna amin'olo masiaka be ohatry tanare reto eh. Ary mbô volagniko boka za tokony mbola andikoboko lako e. Tsy efa nivolagniko taminare mbola tsy nikaiky raha koragnindreo ozy izy za. Ah ke ino zany le raha ilana zay eo amin'ny koragna magnano zany zy mbo na fa mieritreritra zany akagny moa mbola dinihigny aminay koa. Mba tsy hagnomezanare tsiny za boka mama sy papa iarahantsika mandiniky ôlô roa re. Voalohany indrindra malôha zare samby miasa mandray karama par mois ke agnaragna hôlogno re ndraiky araiky lavapeky noelin araiky avy any ndraiky brillant. Ke zare roa zegny mô tsy fankahay hoe zare samby tia ôna. Zare ndraiky isaka mitory fitiavagna aminahy e, mivônivôny fôgna, mivônivôny araiky izy koa hilaza fitiavagna, ma tsy ahitany brillant e ozy araiky, ma tsy ahitany noelin e ozy araiky, isaka zare hikoragna aminahy fa zare tsy mifankahay ndraiky, mbola tsy endriky nambarako zare. Ke mbô fa hainà mô toetran-jare roa zany akagny? Oa, heky agnaty paosiko aby jiaby mama. Zare raha matetiky dia araiky aminahy zare roa lahy. Koragnanareo samby vaiavy zany fa tsisy idirako mitsy. Ois eh, fafako eto clote anahy ialako aminareo eketo. Papa to mo raha hanako mbola za beky la papa azafady e, mbola tsy haifako ny koragnantsika e. Za vekeo am farany igny amezanare tsigny izy koa diso safidy am raha magnano tô. Ary ataovy malakilaky bôka raha koragninareo jusque za vinitry aminah io am farany hein, de manakôry toetran'ny lavapeky zany ôhatra? Toetran'ny lavapeky ndraiky izy papa mamo lava. Hoy! Mamo lava eky? Ah, de nanana i Brian zany nagnakôry? Le biry ndraiky tia vaiavy. Ooh! Vetivety anare efa misaraka izy koa magnanjany e toetranjare. Fa zare ndraiky mama tegna mbola tiako e, misy tiako zare. Hein! Mizahava ôlo hafa mihitsy anà fa iza mikitika ôlogno aroa volagninà zany. Zany sakafo volagniky aminà zay zany edy e! Ke za boka papa sy mama tsisy olon-kafa tiako ankoatran'zare roa lahy. Ke iarahantsika telo mandiniky zany mba tsy hahadiso safidy za am farany hoe azovy amindre roa ny tegna alaigny amin'zire. Le mamo lava sa le tia vaiavy? Aiza amindre roa zany ny alaintsika? Fa za tsy maintsy misafidy araiky amindre satria zare samby tiako. Ma, mivolagna malôha kanara papanay zay tiana tavinanto amizany fa avy eo koa za mivôlagna leninah sa mbô mitovy leninah ady le agnatin'ny menomenonah ao ka. Ss, za malôha tegna tsisy azoko ambara makasika zany satria samby fôtaka bôka zare zany ka. Fa raha avy aminahy manokana tokony tsy misafidy mitsy ianao. Zany hoe raha ohatra nataoko kajikajy vato fôtsy zany ninahy. Zay izy zay. Fa anao ndraiky ramamana koa mbola hisafidy am ravinanto aroa samby lefaka zany, eo tsika mahita tohiny. Oa papa, k'ezy koa ny papa tsy maintsy misafidy ereo amin'izany e! Za mbola tsisy olo nanaitry fona ahy ankoatran-dre roa papa e! Aa za le anona za forcena amzany edy e! Magnan'igny le mampiady antsika roa igny? Fa tsy haiko, za fa tsy hiditra amin'ny koragna zany fa aresy mamanareo mikoragna raha zany fa za tsy hiditra zany malôha. Fa ze tapaka anareo ndraiky mamana akeo magnara-drôrogno fô za fa tandremo magnano raha tsy atako izy any koa zay mifankahita. Hoa mama kay aiza fidina ao amindre roa zany? Papa ko nifanagnano vato fôtsy e! Afa tsy nifidy mintsy. Izy koa avy aminahy manokagna malôha zanako, ale alôha za misafidy le maro vaiavy e, satria bôka leha itiavako le maro vaiavy zany, izy hafaka andesinà mandeha ambanivohitro atsika agny ary haiky be boka akagny tsisy vaiavy ho tiany izy kô tsy enà, le raha tsy itiavako leha araiky mamo lava zany ndriky sarotsarotro rô ôlo hiala amy toaka io mbary kô nao e. Tsy vitany izy migiaka toaka zany olo mamo lava io de teky anah hipopopopohiny eka avy eo aminjay any mbola hisy fô kifoaty vorehiny olo amy toaka io agny. Aa dikan'izany zany le maro vaiavy nidiragna maman. Aiza ko ve aminahy aloha tegna zany e. Humm ary le birba sy zany e izy ko le maro vaiavy. Sa manankôry zany rapapana? Za hoa aiza na anontaniana koragna magnanjany fa zany tsisy idirako. Fa ze masaka anare roe akeo za magnara-drôrogno fa rehefa misy zaka mitsikalagna tsy zakany fôna agny koa zay mifampiritarita amizany magnanognano maromaro vaiavy amy tambanivohitra amintsika akagny hehe agny koa zay mifampikorotoko zany fa aza tatany aminaha zany ravinanto lefaka. Aa i Aba sy misaotra are mamay tamin'ny safidy namenare zah fa zah ndraiky andeha hagnamia valinteny amindreo agny aminjay. Aô ya, nefa ndraiky zanako, le honogno tsara le olo tokony iarahagna mô tsy raha magnanognano fahatany akagny fô zanako, zay bôka ndraiky magnatsipitsipy fô mahananatra hely madinidiniky. Ary mbô naro zegny fitiavan'ny vaiavy boezany fa mahaveta e! Maiziko aminjany mama matokisana fa tegna fôlaka tsara bekiny izy izy kô tafidriky aminah. Ary ino koa moa dia ny Noely io atoa zalahy? Hein! Za rendez-vous raiky aminakahy ato angala baraka. Andraso kony. Karaha nideky ndraiky lambanakahy ankilany re. Ary nizesta izy zegny. Hein! Andraso atoliky. Ino moa raha atanao amin'ny vodimanga akery ao? Oa! Izy moa za rô? Hein! Ka somary azavizavy hely fa tsy azoko. Aa! Na za io mbô gaga aminah io, ary raha io mandeha ataoko aminah io rô, raha misy ino koa aketo? Ah, izy tô ndreky fa tsy asitrika anao e, misy rendez-vous hely diagna aketo, ke nankôry? Rendez-vous? Raha mbô zô managna rendez-vous nah rô, sady za io boka mbô misy rendez-vous aketo koa, misy vaiavy zay. Raha mbô vaiavy zôvy hagnome rendez-vous anah any hoelin rô? Mahagaga! Oa rô, zah tô mô raha nagnintsy aminao rendez-vous rô, Za nge bar kôna mbô beau gosse e! Sao hanavy fogna. Oah! Karaha te hividy zara tany ngiahy tô Ah le mahagaga anie zao e! Raha tsara fahazoanako rô zegny e! Tsy ndraiky sambasambany to! Zay boka izy ambarako anareo. Niany baka finale. Liana andeha hikoragna aminakahy zay hitanà io rendez-vous nay Ambodimanga tsy manatambagna eto. Sao hanavy fogna. Deux heures pile fotoagna nameny zaha une heure et demie zaha fa hitanà aketo zay. Tandregny valinteny tsoa. Tsara. Belle quoi. Hum! Zegny? Dikan'izegny baka hôlô raiky fo izy nagnafatra antsika roa e! Hum! Grave izy tô! Ana i ndraiky tsy ndraiky ho lefaka rô an! Ino moa anaovana za lefaka rô? Saka ve ambarako anah ngiany oe le za tegna matetiky mikoragna amizigny fa anah mbola sambasambany tam tô! Ya! Zao aza ambarako anao e! Olo baka ambarako anao samy am raha nisehany na votsela na ritry fahela zah koa tiany tiany fô zah ho izy ambarako anao tsô hanah mihevitra anao hoe ô lava volo anao ô na bogosy ô na mena akanjo zah bleu kanjo rô tsô tsy hainah fô. Ah ya izy baka havy io ô! Eh jiaviko anah mafy be zegny tsy maintsy zah fô tognony igny any ngiah ska ve ambarako anah. Ooh! Eto ny tegna raharaha aminazy. Tsara fô izy io. I tsy maintsy nakà fô i. Tsy hainà moa zah rô? Hein! Zipo fô nandreiko tô. Hihihi! Ah! Tsy hay boka ny zipo amintsika roa lahy. Anare moa fa avy aketo? Ah, salama be re. Salama chérie. Nankory? Oh. Salama Liana, defa zay. Heky na mangina e. Zay, samy mantera re moa fa za misy raha koragniko aminare roa lahy. Samy mantera mangala vato amin'ny sisisisiny regny mandotreky. Hitsangana fô ndraiky za mikoragna aminare. Bien sur place ma belle, alefaso koragnana. Ah! Milaza antotra aketo mitsy. Ia, alefaso amizany e. Zao basy koragna e. Are boka samy mpinamagna reo e. Ary raha agnaty fônare ka mitôvy raha tiagna. Ary mitôvy tanjogno koa. Ary eto zaha. Hisafidy ny tegna tiany fônaha. Za zany tsy afaka mandray fôn'olo aroa fa araiky fô ny azo safidigny. Ke aboakako aminare roa lahy zany tegna safidiky aminare. Anah Noël o, anao io boka tegna mamo lava. Afa tsy mifidy toaka giahigny na toaka gasy koa fa lôkanà ka fa giahinao edy. Ary karaha zany koa anà lebiry tsy mifidy vaiavy. Fa izy koa fa vaiavy misy bangony afa tianao edy. Jusque anà lebiry tsiky nanjengy mandresy. Satria mandresy avoa satroko hely misy volovolony zay fa karaha volo izy mivatro yaourt à boire taro fitiavana vaiavy dila loatra ke nohon zany le biry izy koa natane sy mamako dinidiniky tao tsy maintsy araiky aminare roa lahy ny tegna aleky. Oh Liana, tsy Elena mifidy mamolava mbô tsy magnano vaiavy e! Misy fitiavagna. He! Tandremo! Vaiavy zegny ko rô mety hijanogno e! Ary za zetra nafy tegna vogno marigny hiôva fa izy kô toaka zegny tsy voajanogno velively zegny ary sady mamopopoko vaiavy koa zegny kô mamomamo ary tsy vitan'izay mbola mahaveta koa resaka toaka. Aa lele mandeha amin'ny maro vaiavy tegna marigny fa za ndraiky tegna vogno hiôva za tsy hagnano eky. Ôma! Ary maro vaiavy ke tsy mahaveta rô karaha mahazo hely niany igny. Firy am vaiavy re fôly vaiavy amegny karamanà isaka fin du mois. Mba ataovy saigna liana a! Za nge migaka toaka fa mety mety ajanogno koa io e! Ya mety hialagna agny tsô hanà fô. Io nge tsy voajanognonà. Are ndreky karaha niady am raha zany. Izy koa fa hiady re tsy aboakako eto ny tegna marigny fa alefako message an-telephone fô ny valiny aminare roa e. Aketo fô re mandigny valin'ny message fa za am lalagna fô mandefa azy. Zay. Ia! Afa henaniky liana e! Tegna ataovy zah moa na mamamo lava fa misy fitiavagna e! Zay fa hafatra ambarako ana. Ia liana anah moa handeha fa hafatrafatra hely fogna fitiavako anazy tegna mbo azonah honogno e! Tegna fa ny valiny fô ky andrasako tavela e! Tiako ana io ary vôla nakalaninazy e! Fa maro e! Ia liana ataovy agnaty menomenona ndraiky e! Antsika nirevy tagny tam bara tambadika tagny ambiance izy igny bajaj koa bajaj hein! Tiako ana i vadiko ô! Isy ka kenda tsika igny mirevy fogna avy kenda tsy abôtsy misy animation ko niany e! Akôry moa na tsy handeha? Zay e ok fa za andeha message fô mikoragna afaka dix minutes efa mety fa latsaka aminareo edy message zany zay. Mandra-pihaona e! Ya veloma oa! Ary ino moa tegna zavana za irô? Za kô tsy mizaha anah fa mandiniky sms avy am telephone nakahy e! Sao anah fô. Anah ngiahy tsy tiany, ataovy agnatin'ny lohanah zegny. Olo mamolava karaha tanay, handany volan'olo ky. Môramôra fisaigna ambarako anao, sao torana niany ha ô. Eh tsy haiko rô eh fa izy zay fa tsy maintsy za le kely mahazo voalohany am raha ataony any na mbola asantsika course lavalava koa ataony any milomay mbola za fo voalohany. Zao ingahy, za miantoka rano la glace araiky avake vola 50 mille ampialako ambony vato io agny, ze marary fo amintsika mangala vola e, tsô hanà fogna. Pah! Zay ko rô tsy sesako loha e! Anah ko mitsipogno volanah ake ve? Zah tsy mila mangala i, tsy maintsy za baka le kely, za ko rô tia an'zigny e! Haba! Nagneno message zagny hehe! Mody aza amboary baka le bire. Haa! Karaha nahazo message voalohany aza hitako marigny ingahy tô nahazo raha io! Maty eky zah e! Lasa zah hitsimpogno rano la glace zegny niany! Andraso kony! Haa! Ah! Zegny kony naka rô e! Message hehe! Alô sokafy vaky ballon nareo. Aa ny navaky velôha ntsao tsy hainà fogna sa mamaky ninazy ampo mieritreritra. Hihihi ouhouhou mena maso namagna e. Andraso edy vakiako sms nakà tao o. Miala tsigny nintsikaroa tsy tafaboaka moa giah fa toakana ouuii. Ouah! Karaha niambendriky anareo. Nazonà moa izy? Anà nifidiny? Aa ndra somary zako koa ninakaha. Aleoko moramora volana kanikirany la glace fa ho ratsy raha toa o. Mouah! Ah! Oay e! Gravy ato! Direct misy ry mitsy! Ah! Zagnahary! Oa! Ary karaha nitsimponà rano la glace rô! Eh! Raha lavapeky e! Già fô toaka rô! Igny mahasambotra anazy! De bon accident rô kôfa andeha! Zao raha ambarako anao e! Tiavo zigny mbo tsy tiako zigny rô tsy hanà fô! Anà karaha ngengeny ndreky anà rô! Oa! Hafatra tasoanakandro matsiagnano jiaby taona niany. Kô mbola tsy mijanogno tsara be asa alôha anà harivariva agny! Migaha toaka hely koa. Tsy rarahinà ingahy zagny rô ah! boka papa ndraiky mama, antony nagnantsôvagna anareo zahay tegna izy tô efa tsy vilivily eky, i tegna hanambady e, hampakatra vaiavy, tegna magnanjay tany papa ndraiky mama ke misy ôlo tiako akagny e, tegna vôgno za hanambady. Asao moa vehivavy alainao zany ary zanaka zovy vehivavy zany? I vaiavy kony papa hainareo e, i zany ka ery Franco raiky ambony arô igny amy dongogno ambony igny. Ke nanakôry anah zanako, anah mba misy vola angalana zany, zay zay sy mamanah kony tsisy vola e. Roa vôlagna tsy aviany zany tokony fa novolagninah zay ze iray hetsy e tokony vôla misy aminay ze zanako e. Papa ndraiky mama, zegny tsy raha tokony mbola ampiasa lohanare lava eky amizegny e, zah tô fa nihomagna amy raha zegny ka, efa pare raha jiaby jiaby fa raha angatahiko aminare fogna noho ny anare ray aman-dreny mbô agnano namako andeha angataka vaiavy ho akagny fô, zay fô kony e, raha jiaby fa pare ho akagny na moletry nino jiaby jiaby ao aby jiaby. K'izy ko magnano zany zanako eh, tsisy problème zany fa mbô atokisanao vehivavy angatahantsika zegny? Ya izy malôha papa tegna atokisako e, ary izy matoky zah koa, zegny ko vao maika atiavako azy e, satria zay tegna mifankatia marigny zay oka. Maro miavonkavogno ndraiky feno kaviagnan'ôlogno re zay oe. Ary zre zay tsy de mipetraka aketo loatra fa presque ambanivolo akagny fô zare mipetraka. Ka manakôry le biriny afahana mihaigny miaraka aminjare zany e? Mama, araiky ny mikoragna karaha anao anao kamantatra mankôry raha jiaby ndeha karohinareo aby, zegny tsy raha tokony hidiranay laligny amizegny eky fa za fôko mahita ny iritiritaiky amizegny, mba taiky problème izy ko misy problème mandreky aminakahy amizegny fa izy mama tiako. Izy tia za. Izy ko magnano zany zanako e, angatahantsika viavy tianao zany ke, afy agny am fotoana amezanao anay mivady angatahantsika ravinato zany. Ya ehe, za tô magnarakaraka raha volagnin'i papanah zany koa, hafiriagna izany misy agnatrehanay izany zahay handeha koa zany edy. Zahay tô tsy afaka hanakagna anareo am fitiavagna anare zany, are mô nagnano zio, are koa mandravagna azy. Eh izy ko agnatin'ny dinidiniky nakatiko ny papa ndraiky maman amaregny tsika fa magnagny edy e, jabaka izy tafilosogno antany hafa agny, vita eky za he, hamono tegna le ty za. Eh efa nabaka Zagnaharin zany e, zahay tô juste andeha hangataka zany fogna. Ah izy ko magnano zany ramamana e, sakavy ataovy paripare volantsika fa ny tenin'ny zanakatsika zany tsy maintsy ho rahantsika maraigny ke, antsika maraigny andeha. Anano dia andeha hizara azy agny. Izy rapapa tsara volantsika fa volanazy e tsika boka tsy ho hisy vola ndeha hagnataogna zare izany. Ka ohatrino moa vola aminah akao zanako rô? Eh izy koa re vola aminakahy akato zay malôha papa eo ho eo amizegny cinq millions eo efa misy aminakahy ato. Eh sy pare zany zanako fa manomanomana fa tsika maraigny. Ia tandremo ndraiky za azy poinare mikoragna zegny papa ndraiky mama fa tiako olo zegny agny tegna tiako eh. Na izy ko lagniako mbô misy olo hely mandeha mibaby azy hely ve ka direct va devant mitsy kone haa grave zegny ao. Ary kôfa manambady zanako mbô ialava iavy madiniky re mô re mandany vôlanà fô izy re mô izy re tsy tia ho anà oabkone mandratra tokatragno. Ary ajà tsara koa vady izy koa aveke kolokologno tsara zany mampanjary tokatragno i. Hitanà zahay ndraiky papanay afa 30 tagno vadiagnanay zeo i mbola zahay io e niteraka anà nagidazagna re re ho. Mamy igny aloha mamy mahazo matoky. Tegna mbô tokony ndraiky lamban'ny akoho zegny e. Tegna fady sarahagna. Na izy amizay ko na fa maty mbola sasatrolagna i fogna e. Kipetaka fogna. Tegna magnano zay tany papa ndraiky mama ke. Aza za mare maraindraigny efa magnonkogno anare fa tsy kandeha e volagniky. Efa zay fa za somary boaka hely misy rendez-vous kely e bazary igny. Awoo, hita e zany e, ataovy paripare. Regninao madamako. Ska volano ry Prisca sy ry. Asiata mba tsy handehandeha aty intsony fa ny zanako fanambady. Ehe, i volaniko izy regny rapapane e! Efa tsisy anaovandre kotrakotra ndre mandeha tô eky zeo i satria azy fa hanambady ze efa misy fagnahy aminjeo eky e! Ao. Zay oe, vita boka chérie raharahantsika igny ke, efa anjara angambany-ntsika roa tô. Ah, ia. Marigny. Fa izy aloha liana am Israely tiako antoniagna ty. Za te baka nangala honogno ery ma manahaka raha tsy hitako. Eh moa zire fa loso. Ma zire kony mirombo tôbily eh mandeha mirorogno ambanivohitra ekagny. Zay kony mipetraka akagny eh. Aa! Ary mankôry izy ka zegny? Ah, antsika hipetraka amin'ny tragno tô sa mankôry? Apa, antsika tô tsy hipetraka akato fa andeha agnaraka zare andeha ambanivohitra ekagny e. Oa, tragno tô moa tsy ninare? Ia, izy tô kony ndraiky nihinay fô fivantagnanay isaka zay mandeha tô fô mivantagna aketo. Fa tegna apitrahanay zany ambanivohitra ekagny fa antsika tô andeha hipetraka agny e, antsika tô tsy hipetraka aketo. Aa, hafahafa zegny Liana a! Ary kay mankôry mba sy asanakahy aminjegny? Ino diako ambanivolo agny, hipetrapoagna? Pah! Zany tsisy raha mampiasa lôhanà koa resaka familoman-tegna zany edy. Satria ambanivohitra agny maro raha manjary amiloman-tegna akagny e! Mbola ho agny hasanà zany, avy akagny koa na mitady hasa hafa. Satria ambanivohitra akagny geda tokotaninay akagny e! Tokotany jiaby akagny nihinay aby moa, olo jiaby mamboly akà re raha misasaka aminay aby jiaby re, nihinay aby, zany tsisy problème, koa tanimbary agny tsagna. Raha hamboliagna mahôgo ery tsakotsako regny misy akagny sérieux hoe tsisy raha mampiasa lôha. Eh le mampinenegna za aminjay ko liana antegna tsy de zatra miasa tany tô baka karaha hitako hijaly be antegna avy akagny fa tegna tsy mety aminah mo izy koa tsika mipetraka eto fogna. Oa zalahy e, kô fanampahan-kevitry ny ery papako ndraiky mamako ny zany tsy mety e, atsika tsy hifanambady edy izy koa hipetraka tô za. Satria za tô tiany isan'andro hitandre kagny fogna. Satria za vavy tokagna ndre ko fa tsy hitandreo andrô raiky zare fa malahelo edy. Keziko lianne le hipetraka agny tsy hoe magnino loatra fa le za hagnano jaloko mitsy tegna mampiasa loha za mafy zio satria baka mamako fa niaigna taminakahy zio za magnano jalojaloko magnan'io ô za magnanjegny voaiky baka za ndraiky to magnino moa tsika ko mandeha mipetraka aminay io agny mamako niainagna taminakahy fa atao nare mipetraka e. Ooh vinanto ndraiky rafozagna zany efa hainao eh! Tsy manjary tany raiky idôhagna. Vao mibodôko aketo zah zeto i tsy tian'i ry mamanao edy. Aletsika mandeha akagny aminay akagny e. Oa Liana, anako karaha mankalefaka zah e. Ke zah ndipetraka aminareo ka moa tsy mariny rafozagna koa an? Ya, mariny rafozagna boka chérie fa anah boka chérie mbô vinanto lalahy e. Fa ohatry zah zeto kony e, kô mipetraka marikitry ery mamana ndraiky papanao. Ooh, tsy hitaragna raha ake. Vo mihetsiky raha raiky mipentigny hely edy fa ahitagna raha koragnigny edy zah. Ah Liane e! Tegna raiky mandiniky zah io, le zah hiala amy hasako, avy eo ndraiky mihaigny amy jaloko, ah gravy fa izy tô ndraiky anah tiagna ke, voatery antegna tsy maintsy hagnaraky zegny fô ke amy farany. Ke ho zah ndraiky vadiko e! Ke aminah moa tsy mbô misy vôla hely mbô indesintsika mirôrogno ambanivohitra akagny atantsika tôhagna. Vola? Ia, aminakahy ndraiky efa misy vola voahomahomagna akao e! Na izaho mandeha 35 millions mbola misy akao fa le tegna tsaiky fa hiaigna aketo mpilanaka tam'zy vadiko e! Tsaiky mba hivaditro aketo zegny ianao antsika mihaigny, za miasa, tsaiky zay. Aha, za malôha chérie tsy resy lahatra amin'izany e! Fa ny tegna tiako antsika mandeha ambanivohitra amin'ny ery mamako lah mbo alô lah chérie tsika. Izy koa pare ko nena maraigny tsika fa mirorogno edy e. Ody e! Ody! Ha, i mama zegny e Liana, ampandrosoa. Mandroso mama! Mandroso an-tragno. Ya. Mbola tsara aby? I, mbola tsara mama. Mbola tsara mama, mandroso mipetrapetraka. Misaotra betsaka vinanto. I raha misy ino moa agny? Karaha nandeha tampotampoko. Ehe, naviako i boka zanako ô. Ndeha agnontany programme-nareo ato. Zay ro ny papanaka baka efa nagnomagna hevitry raiky zay ho hipitrahanare natao ho an'ny nare zany. Asa manakôry e? Ia mama, misaotra anah nagnontany nagnan'io fa araka programme-nay akato aloha tegna mety marais. Hijotso ambanivohitra agny zahay i mama agny zay mameno tegnanay. Ho ana zaza tô, ana i mô raha lefaka, ary manakôry hasanà ô amizany e, ana mbô mandiniky. Ary ambanivolako agny amizio tsy maharegny vaovaon-draha, afaka raha olo mijôgno, magnankôry zany le birenao edy mbô mandiniha? Ary enao amin'ny lehilahy be ndeha agnaraka vaiavy akagny, tsy jalôko fandinihagna anao amizany? Ehe mama e, efa zegny mô tatahaka vinavinanay akato, mbola afaka mama tsapaigny hely ambanivolo zegny akagny e, tsapaigny hely, mbola afo na jaloko reo fa zagna hely lô raha mandalondalo am tanagna io a. Aa! Ary za basy handeha e, ngiah kôry e. Ia mama veloma. Ma! Raharaha korakoragnin-dra fô zambavy igny e. Tsôntsoko edy antegna tô tsy hipetraka aketo. Hitanao igny chérie, mbola tsy midôko aketo hela edy za e, afa hitanà koragnan'ny mamanà igny ty efa naherihery, afa karaha fa natahôrako edy kony e, hitanà za tsy nenagny. Eh, io boka fa fantanjare raha magnano io ô. Masiatsiaka rehetra mbola heliko fa mihaigny am sakan'zireo fogna e. Efa tesiaka hitako tam'zigny teo e. Efa hafa programme-ntsika boka fa zay, antsika tsy miala am'zay oeky. Efa antsika andeha hijotso ambanivolo agny antsika mielo ny tegna. Miboaha fa avy akako ny ravinantonao e! Efa avy aiza reo? Aza re eo an-tany ka, na mampidira zareo eo an-tragno. Aa ah! Zay zany le ravinanto maro vaiavy? Eh izy zany eh le nindesiny zay. Eh, eo tsika mahita izy. Ah! Salama nareo roa. Salama tompoko. Salama papa. Ah, ya. Ah, ialahy tsiny zanako raha ohatra ka tsy tonga za tamin'ny fampakaram-bady natao ta- tamin'ny paositro tagny fa tsy salama hely baka babanao ke. Mamanao ndraiky ah, dadahanà fô tagny. Eh, ia aza amenao tsiny zaho za fa dadahanà fa nahavita place-ko tagny. Ke za tato ndraiky tsy nantoboagna fa niaraka tamin'ny ry zamanao reo nagnamboamboatra kalbônô ipetrahanareo ndraiky ravinanto. Ke rô kalbônô misôkatra rô tô de mba mantagna kary. Efa misy entakentagna vitsivitsy ndraiky natanay akao ohatran'ny ry lapoaly, i kidoro, i kovety, vilany sy ny sisa e! Angamba lamba kôdro sisa indesinareo de efa afaka miroso ary tsika zany amin'ny velon-tegnanare. Zay, tonga de ndao ary, efa misokatra izy io tonga de afaka miditra nareo. Haa ia papa misaotra amin'ny fikarakaragna e, tegna misaotra betsaka, managna ray aman-dreny za managna re. Mbô hafahafa ambanivolonareo toy, karaha tsy mipiaka tsara masôva, malomaloko. Hum. Aminay tokony mbola tsara e! Tegna mbola milamigny tontolo iainagna tokony e! Araiky tsara marigny, tanà masaky maitso aby asitry regny. Ary etoa ndraiky bebe tsisy pia na parasy? Bah! Zany edy raha tsisy etoa e! Aminay tô tsisy zany. A tokony rô mbola mitô ville fô mô raha tsisy goudron ndraiky tôbily fogna e! Aa tsafo baka antegna mandry amin'ny aligny feno mpiambana regny baraky eky e! Kongogno jiaby regny aminay agny aby. Mandroso anà midira aza mihafahafa fa amintsika akato. Eya hum ouh ouh karaha midorogny tamiko zany hitako doro io. Aza ando andry hely vadiko fa tegna reraka e! Raha tsy zatra tegna ta dia tongotro be io e! Ma tegna hitako nena tamizigny tegna tsy zatra marigny e! Hitako na fa masaky mitaborôtra vehivary akagny aby na ho regny za vadiko e! Za kony helahela ko makatra am ville agny tegna marigny ko magnan'igny tany fandehany. Karaha mahagaga za ndraiky, tragno karaha maro, olo karaha vitsy hely eky, aiza aby olo jiaby am tragno regny? Humm ma! Amintsika eto sery olo jiaby agny antanimbary aby e, antanimboly akagny. Mandeha am vilogno ndreky agny zare ze fa harivariva ndreky mody avy agny zare ologno am tanagna tô fa ohatry vitsiky. Maro? Ary mbô misy tovovavy ndraiky tanagna tô? Hagnino? Hagnino le biry? An? Hagnano hitiava avy atao koa anà? Eh, mbô magnontany fô. Hatao ino moa zany agnontoniagna hatao ino? Mba ho efa bôka hoe fa hainà baka izy tô io, mbô mitanotanora regny ilaigna sa misimisy ndraikindraiky mpangalatra regny e, miaraka magnindry amin'izy regny, hoitsagoitsaka. Rehefa Hoitsagoitsaka nanino anao niany vakiky lapoaly mbola vao tonga an-tragno antsika dia efa hiady sahady. Aza magnanjay an'iza tô hoandry e. Fitiavam-bay avy na baba, ajanogno manomboko lagniny niany izy kô na tegna mbola tia zah. Izy kô fa tsy tia zah ndraiky enà, atavo tô fitiavam-bay avy na ndeso minehineha tô. Sady ambanivohitra eto le biry ambarikônà, mbola tsisy tsaratsara anah izy kô vay avy aketo edy igny. Heky be tsisy hanaitra enà na ny pitiny ankoatran'zah. Hono hoa ramamana, za saika an-tany anao kony. Ah, raha mikasika ino moa an-tany anah za? Ke ravinanto ao ka moa zany mantopoagna foagna fa tsy mba mahay mizahazaha asa amelomany zanaka antsika io akao. Ehe, izy io raha tany e mantotry be ô ka fogna, ifegny fogna, avy raha ke iarahagna homa, za rô tsy tia raha magnan'isa ka ve mbarikônao e. He, antsôva ty koa ny liana mba andinihako raha zany fa mampieritreritra za io, ary lalapaka koa mantopoagna manitatra saigny ratsy. Walian! Walian! Wow! Avy eto de nao misy raha volagnin'ny papanao aminà. Ia, asa ino koa antson'i ery papa zany? Ao, mantera-kena fa misy koragnantsika telo mianaka eto. Ia, antotry za papa, mitandregny koragnanare. Ia, fanontaniagna malôha, aiza moa Ravinanto amizay malôha? Ah, Ravinanto mandrimandry an-tragno akao izy. Hehehe, eo indrindra resakantsika zao Liana, satria baka. Lalahy indesinao ao volagninao hoe maro vaiavy e, tia vaiavy e, nefa izy matoa poagna akeo. Mba farafaharatsiny izy mba manontany hoe tsisy tanimbary manjary iasagna hono. na hoe tsy mba misy raha manjary atao manjary mivadiky vôla, tsisy mba manontany magnanjany hely aby izy. Hatompoagna magnanizy isaka firiagna. Torimaso tsy efa. Anà zany melogno lalahy sa magnankôry tsara be? Tsy vitan'izy jalôko ve hagnano jômbilo koa? Tsy dirako zany lianina defa tsoroky aminà zany e! Zao izy papa e! Zay heo iny avy avy tagny tsy tagnam-pôlo fô ndesinay avy tagny. Fa raha vinantonà zany nisy vôla izy 30 millions. Ke le zahay zie zany agnatin'ny mandiniky fampiasanay vôla igny mba hitombo. Ke agnatin'ny firy tagny moa are mandiniky raha atanare vôla 30 millions zany? Are re isan'andro homagna mihegny fogna izy io ka. Ke za ndraiky mama sy papa agnontany are. Mbô omenare hevitry zahay fomba fanitomboanay vôla igny mbô tany manankôry lah. Are magnamboara tragno ok kakazo misy ambanivohitra to avy ake aminjay ny satrigna regny mbola misy agnoregnanare tragno avy aminjay ny mandeha paositra akagny mandeha mividy ciment vita tragnonareo i na 30 millions nare zany mbola tsy lany fanaovanare tragno zany mbola afahanare mivarotro anaovanare velontegna hafa koa. Aa zany zany le boka tamin'i mama ary ny heny papa kay manankôry koa hevitrinà. Ahay ninahy magnanjao ndraiky. Tegna tsara nareo magnamboatra tragno. Satria araka ny volagnin'ny mamanao, tany misy antsika toy ambanivohitro aty ala. Misy kakazo ake magnoron tragno. Ko hagnano reo tsintsipotaka amin'ny tragno io akeo, tovolahy aketo karamainareo raha eto tsy lany efa vita edy izy. Satraka mbola feno amintsika to. Vity tsy magnano dalazinazy, mandeha am ville akagny, maneha sarety miaraka am tovolahy akeo, tonga edy sirma zany aky. Avy eo, velontegnanareo avy eo amizay, mivanga harato areo, mandeha hoe magnarato am matsabory agny ravinantolaha, hefa edy kabary. Maman papa! Avelany mboeka agny vadiky, hotry papany samy boerany tarô igny. Voay zany tsy homakomagn'ôlogno koa tsy tolak'ôlogno zany. Ary na ny babany samy boera zany alifahagna azy. Voay efa hitany mirangaragna ireo kine minday fandroaka marikitry ake. Rombony baka. Fa ravinato mandeha magnarato. Zany vola malaky. Izy tsy zavanao mpanarato reke. Mampiditra 50 mille, 100 mille par jour. Tsy mba dinihinà zany. Marigny boka tolak'ôlogno zany papa fa asa aby izy ave tolahin'ôlogno ke. Ehe, tsisy zany, aiza mangodagna vaiavy aketo fô izy, ary reky izy tia vaiavy zany, mamehimehy tegna fô izy amin'ny fomba fatany andavanandro aky, zay izy zay, fa za koa mahita izy mifampiриtirity amin'ny tovovavy aketo, hehe, tsisy monga aminaha an, izy sady fa jalôko mbola sary alefaka tô koa, maka alefak'olo. Ia, regny papa rano jiaby nikoragnina re tery, fa izaho ndraiky tsy voadiniky za zay raiky fô fa mbola hivolanky aminazy koa le raha jiaby nikoragninareho eo aminjay zay manapakevitry. Ary alefaso aminazy malakilaky zay hevitra zay fa maika dia maika zay ndraiky mamanao mba ho hisy tragno mihorigny akeo mba reharehanay hoe zanakay la vita tragno, zay izy zay. Aô, ia papa, uhm. Fa volagno am ravinanto tsy maintsy magnamboatra tragno areo. Ia. Aa satria tragnonareo baka atako raovanay akao izy refa miala akao are. Humm ia papa eh eh ok. Ary tsara fogna vaiavy igny. Misy raha magnan'igny fô am-tanàgna ataoko eto. Misy raha misitriky marigny eto. Andraso kony. Tegna igny le vaiavy naturel. Ha! Ary za mino tsara be amin'igny, igny tsara nagnohosotra tam sôra zegny. Ary avy igny tsy mitalim postisy. Ha! Naturel. Magneva za igny. Ho anatô hono. Ah, eh, nankôry? Ary fa netaitry magnano ity. Humm anatô tsy mbola ho lefy ka le pire afa mizaha na mizaha vôdiny vaiavy igny mihetsiky. Zigny fa manambady mitandrema anao anà le bry misy afagnafa anà tontogniky. Liana, juste masonakà fô nitodiko tagny fa eritreritrinakà tsisy tagny. Iza teo tanao mandiniky hoe fa ino raha agnodignana vôlantsika tô? Satria boka vadiko tsy vonoky anà, antsika ka mihinagna antsika akato ary vôla ioatsiko risika tsikelikely fô. La tiako baka zy tsy hitombo zo fa mahay lany. Mankôry antsika ve miambatra ka? Zay. Eo mintsy boka le koragnantsika zke fa le raha mampiasa raho za fona magnaramaso vaiavy tsy haiko io fa halako zy io aza tamazagna sy refa mamparary fona he zany. Ia anah mazo matoky e! Atao tsô takaliko anazy atako ino raha magnandregny ah! Ia ok eky baka. Zao izy e, hitanao zy ry papa ta, atsika zany rô mila magnamboatra tragno e, hitanà tokotany amy foantanàgnandreo arô, atsika zany mila magnamboatra tragno arô, mividy ciment ô, avy eo magnamboatra sastra, satragna zany fa tsy vidigny zany fa misy satragna ake, de avy eo zany atsika mividy kakazo ô zany hagnamboaragna tragno zany, de avy eo aminjay zany kôfa vita zany tragno i. De ve aminjay na alefa mantsabôry arô hagny magnarato lako zany, zany tavelon-tegnantsika akato. Efa haiko iny. Dikan'izegny za hivadika mpagnarato? Ha! Gravy! Efa ela tsisy ialako tamin'ny ville tagny volagniky. Raha za liana mandiniky zegny te koragnanare te igny, handany vôla alôha hagnamboatra tragno avy hagnarato amizay hampitombo zy. Ahahaha! Azafady, za tsy tafagnarato aloha e. Ale velon-tegna hafa. Ale tragno zegny ajanogno hely aloha. Eh moa tsy tragno mpitrantsika i. Ke tragno toboka chérie hilain-dre zany e taraovan'ny dokotro izy zare. Antsika zany mila mahavita tragno hely zany niany tonga de findragna niany zany fa atandreraovan'ny dokotro zany tragno misy antsika tô. Ke nandry taiza fô makô ndraiky voromborogno aby regny hatrizay ô. Nandry taiza fogna. Niany amizay ndraiky nampidirigna tragno misy antsika ka. Zire sy ry hela jiaby zay mandre agnaty ala fô satria boka aminay tô milamigny tsisy mpangalatra zany. Mandre agnaty ala fô zare zay tany fandriandre fa marandraigny amizay zare mivôrivôry aketo de zahavagna zare tsy de vôry kônty zany. Mety ho an'ny bibilava. Ia. Eh, ia vadiko, amboarintsika aloha tragno zegny e. Fa hoy za aloha, nankotsra be trotrotra ny matsabory io aho, tsisy voay io a. Ia, izy koa aminjany boka chérie oe, fa tsy koragniny, izy koa voay zany tegna misy voay ake fa taloha teo boka nisy olo lanin'ny voay tarô, fa nefa ndraiky zany mbola tsy tambigny olo nangala lako teo fogna jusque izy mbola misy olo mangala lako fô ke moa arakaraka handro zany izy angalany azy. Vadiko e, fandihako zy malaim-bahiny e! Liana, tandreso tsara fa atako rano ho'aho malaim-bahiny ary za tô vahiny karaha za ko fagnondrolan'mboay aka. Azafady, tegna za tsy tafindriky aka fa amiziveny tegna hafa aloha fa ko io azafady za tsy tafagnano io ale mamboly. Ke vôlovôlôhany boka chérie anah teriky kôfa zatrazatra aminjay na igny ialako aminjay za magnano velon-tegnantsika an-tanàgna tô koa za an-tragno agny tsara hipetrapotsiny fa ndeha hizaha raha miloman-tegna koa. Ary hitanà olo an-tanàgna aketo e, mandeha manasa rô ô, mamintagna, mandeha miseky, tsisy lanim-boe zany. Ke na ze raiky fô kô hijoroboko ka ke ho lanim-boe la mahagaga e. Eh! Vita Rabemananjara e, mpagnarato eo farany. Tanà, andraso basy raha zegny aloha tegna mbola dinihiko mafy. Ô ravady, azafady edy. Ô, ah. Anao moa tsy narenireny vaovao momba ny zaza reny boaka bazary avy agny? Mah, tegna marigny rababanay e, tsika roa hiboka hikoragna hely. Karaha na mahakasika zare moa zegny? Ia, mikasiky zare. Alefaso ary koragnanao fa tandrignesako. Ehe, zare igny boka nandeha ary efa dimy vôlagna zare zay tsy teto. Ary mandritra an'izay, mbola vonogno aligny zah naregny koragna mikasiky zare. Nagnino moa zare akagny? Na ato mora avy na ato sa zanakatsika narary? Ehe, Zareo agny tsaratsara tsisy marary, tsisy maty, fa velon-tegnanjareo agny tegna tsy tiako rapapanay. Ary hono hoa ramamagny, ino maro moa velon-tenanjare akany, zana zanaka tsy zanaka tsika ino niala niasa, ino ro raha atanjare akagny. Kay zany boka rapapaney, nanjary mpagnarato koa ny lebiriny agny e, ah nafiregny zah eky zanako niala amy tany misy zah mpagnarato niafaragnany. Ha ramamagny, Zanako nay taratasy be nky nanjary nandeha nijono nandeha nanarato an-dranomasina. Ary zoakako tsy ranomasiny fô rano boky e, matsabôry be. Ary zany aka malaza misy voay zany kôfa avy nifatesan'ologno, zay tanà miasa lôha e. Ary izy kô ôlo avy ambanivolo avy agny minday lako arignesako zare avy akagny, ao e le biriny, masiaky rano magnania, Zany raha fa sosiko raha mampiasa loha za fa mampahia zah madiniky hely tô fa mandiniky fiainagna zanako eh. Zao izy raha mamay eh! Nagnino moa tsika izy koa mampitondra teny olo mandeha varotra lafo mandeha ndrabazanareo ampitondrantsika teny izy mba ampakaritsika hely tanàna hely mbô anarina hely fô mbô tsy hay raha tany akagny. Ehe tegna tokony ho zany raha atantsika eh! Tegna mila anarigny hely igny moa za zany tegna fa miasa loha aminazy io eh! Ke magnanjany raha mamagna eh, izy iny zanako iny ndraiky mafimafy lôhoko eh, izy kô tsy makatra izy, atsika roa tsy maintsy mbô mijotso akany mangala honina ny tany misy anazy agny eh. Ehe, eo atsika mahita azy eh, mbola andeha hampitondra teny hôlogno boka atsika zezany. Eo aminjay havy mô izy, eo atsika mahita azy tsy avy atsika, tsika mijôtso magnagny. Ehe, efa regny zany nga magnana e, fa mbela za hiomana hely malôha. Efa ho vitako ny tragno akao io, mbô azonao honogno izy igny? Azoko honogno mihitsy izy io ka. Ary geda izy indreo, asa firy samby, moi tsy henigny samby raiky tragno, atao ino aby tragno geda boe. Ary nety mihitsy nanaovandreo nazy io, tsy natanjare tafo satragna fa natandre tôly. Manambola marigny ravinanto. Ary izy tegna mahavita manarato ravinanto. Ary izy mahazo isaka manarato, tsary tsy feno foana garaba andesiny avy agny. Eh eh, tegna fanako azy malôha le manarato eh. Ary izy tsary tsy ndraiky mahazo vôla be izy isaka harivariva. Tsy efa ray hetsy isan'andro eky azony ravinanto amin'ny agidazana lako agnaty garaba misy firy garaba azony isaka harivariva avy agny. Eh eh, velogno eky zanakanay fa tanohaiko amizio ndraiky ramamany. Atanjareo malaky dalazin'ny tragno vita soamatsara, lokoanjareo. Ehe eh, eo amizay tsika mitady hevitry agnabognosantsika ravinanto miala eto. Izy koa magnanjany mba sendraso liana io iraky handrisiky i ravinanto igny hagnano dalaziny tragno igny. Ary za io andeha aminjare mitatitry fasika ireo sao de na mitady za fogna. Ya, ndao, ndao araho maso tsara mihitsy de satria baka tsy maintsy lasa nintsika io tragno be io rehefa avy oragna antsika akato mijoro mitafo satragna be to. Lofo, ha, losy raha ary masakisaky izy igny. Ehe, ary tegna be fitiavagna ho anao ravinanto ao. Niditsy an-trehitra izy mandeha manarato am Matsabôry eroa iagny satria regniregniky izy tam-paositry tan-tantsoy tagny, tegna mpiasa bureau ze akagny, mampiasa ordinateur zany, tsy haiko ndraindraiky zany magnano chauffeur-n'ny patron-nazy, asa na patron-nazy na fa minday tôbila azy t'izy tagny. Nialany jiaby raha jiaby ze zany nivadiky nanarato izy. Grave ravinanto ty! Dikan'izany ze raha amenao azy passe partout izy. Akory liana e ravinanto fa mandehandeha asa zany. Aa i ravinantonareo mbola loso nandeha nivarotro lako am mpamotobarotro regny akagny izy mama mbola tsy ary nody. Ha ary mahazo vôla nare tô zanako, asa mbô tsy ino isan'andro ko vôla azonare am rangahy be miasa be io i. Eh moa mama mahazo vôla ke fa ravinantonareo balôha tegna ôlo jiaby minenagna azy fa masaiky rano zany izy io akagny, ndraiky mijibiky zany mantsabôry laligny be hoe izy edy magnano masaiky mijibiky akagny. Mangala lako farany geda zany izy mijibiky. Fa izy koa le tsenanay akato baloha mama, izy koa fa farany tsy ahazo zahay enigny aligny hazonay, izy koa fa tegna tsara ndraiky izy mama mandambiny ray hetsy eh. Eh tsara zany zanako eh avy loha mantegna zany maha mbô vita malakilaky eky tragnonareo tô fa fa misy raha hikasainay sy babanah zay ô ta. Eh ya mama izy koa aminjany matokisana. Tavela amin'izy eto i magnano dalazy ave mandoko rimba re. Zany edy raha tavela izy koa fa vita zany efa manjary pitrahagna edy izy to. I i mama tsy de tsy hoe milefa anah mama fa tegna misy programme be ho agny e. De andeha hely rô zahay antragno aloha ana. Ke na i mora andeha aiza e, karaha tsy mivôlagna lah e. Eh zahay somary andeha hely amizalahy namako magnarato aby regny zahay satria misy haratonakahy ato misy treka hely de raha kizairin zareo arô. Ke mbô firiagna moa rô zaziny tragno vao tô e hipitrahagny. Mandigny vôla vôrivôry mama, avy eo tegna tsika maresaka marigny izy eve, zay fô, satria bôka programme nakahy amizio mama tegna hamono aomby mitsy amizio e. Karaha zay, de miambigny kelikely fogna, mamorimory vôla za toato de miroso amin'ny mety am-bolagna raiky ho avy igny. Ya, zay malôha mama fa ngiako alôha reo e, an-tragno ana. Ya e! Any andry kanagna boaka menaka. Mama mazaha talinao e satria ragno nahaviako teto bango vaha fo tsy ary ndraiky voataly mako anah tô talina hely zah niany e. Mahana tô halako edy raha tanà tô niany ary anobasy. Izy tô mata manankôry. Ehe izy tô ataovy talingoja alôha fô maman. Ao hanobas eh! Ke tahino aby mo tragnonare efitry enigny re nefa mbola raiky fo amin'io afa feno hentika anare. Ah, izy koa fikasagnanay mizire mama fondronay oe beka ave koa mampidi-bola aminay zy. Eh, ya, tsara koa ndriky hevitrinare zany ave mbô mipôdy zany dépense leha nagnamboaranareo azy. Ah, tegna zany tokoa mama eh! Fa zay ndraiky mama miasa lôha. Ino mo raisana alôha? Ravinanto ka raha fa miasa tsara, tragnonare fa voamboatra, mbôla ino koa raha iasana alôha? Ia mama, marigny zany, fanagnana aminay azo lazaigny misy malôha tsy angatahagna amin'ôlo, tsy jaliagna. Fa le raha mampiasa lôha za aketo mama za karaha tsy aty be kibo, za mama ty teraka e. Voilà, jumeaux zany. Matoa izy mbola tsisy zany mbola tsy enjara fa re mbola ho hisy fogna. Ee enga anie ka ho hisy zany mama e, fagniriagna izy ke zany. Ravinanto tsy nanjary. Zakiny mihitsy mandeha miarakaraka amin'ny vay avy amin'ny tanàgna aty. Ary hitako zesizesitra ny vaiavy iny fa miseho mafy izy. Hein! Ary Ravinanto tamiko nahita za nagnano sary nilefa izy tany fa tsy hitako izy. Azalah! Raissa andeha hiaragna Raissa. Makalefa kolo. Tako mahita za izy niany. Bangonazy fogna gedagedan'ny lohany. Makalefa kolo. Aiza ma? Aa, ndraso zany dia amin'ny zanako ato ambarako azy tsara be hoe agny tany nomboan'i Ravinanto. Ssy! Ary tegna tia vaiavy marigny Ravinanto igny. Andesidesiny an-tanagna anay tô ma. Hafaragna azy io bôka hahazo havanay koa farany. Ino raha mampitabataba anah avy akagny andeha an-tragnon'olo tô. Ah, anao ma tiako anao. Aa, zao izy. Tegna tiako anareo roe akeo. Mbola tsara malôha anah zanako. Mbola tsara papa. Kabary e. Misy. Nandeha aiza malôha Ravinanto? Izy zany handeha amin'ny namany amin'ny namany magnarato zany ozy izy fialany teto. Hein! Za zany fialany taminao teo andeha amin'ny namany igny? Tegna namany marina ka. Koa tsy namany izy tsy nitolotolominy, tsy nirôfarôfany magnaraka lalagna igny. Nanankôry papa? Tsy azoko. Efa izy zany iny tsy azahoanao zany iny. Ravinanto nandeha mifampitaritarika agny amin'ny Raissa agny, igny mahazo amin'ny coin magnazo alampary jiaby igny, agny zareo agny. Tampoko nahita za izy nitsorofoka agnaty alamparin'ôlo akagny. Zay malailay fô zay miboaka avy ao. Ke tsy ndeha harato moa izy hitanà papa. Tany misy haratonazy tianao ho hay? Agnaty panier-nahy akato haratonazy satria izy nilefa igny nafitriakany ty haratonazy izy nitsofotro agnaty lapariny ery dadahin'ny poelany agny. Ah zany papa, ary mbla ke basy haratonazy avy aminjay tsy ambara azy hoe aiza harato, regninà zany? Akajigny aketo izy avy avy agny agnontoniako azy tany misy haratonay, tsy hitany ndraiky moa nandeha raha i. Azala, tsy hitany fa vao hitany hely za mikasika ety anahy toy efa nikoropoko ilay fangalapara izy aratona azy tsy tafiditra agnaty alapara eka donc izy nafitriakany ty raha saigny nahita za nagnano nandeha meky izy nilefa nagnagny raha isan-draha io raha volanky aminazy zanako mandinia tena anao fa tsy hiova mihitsy raha vinanto iny fitiavam-bahiavy nazy ndesiny atao afaragnana izy io ahazo raha vavinao faragnana izy atao baka taona koa na io koa ny efa vita tragnonao ty miala akato tsendriky malôha nareo ndao fitriaka faty any ville agny malôha e zay tegna marigny. Ia, za malôha baba mbola tsy hiakatrakatra aminjany fa mila haiko mazava tsara raha jiaby vo zay za mahay raha magnano jany. Zay zay fa za andeha za. Anao diso ko tonga antragnoko agny rapapany mbô vilômy môtro. Hamely môtro. Aleoleoko edy anao nivolagna hoe koa tonga antragno agny anao rapapany hoanao ankerako ao miaraka am rô oa. Maka alefako ologno anah io. Humm mbola papa edy zany mama eh. Oa zanako anah mbô mandinihy tsara edy e, matoa raty tô ndesin'ny papanao avy tagny, misy dikany. Raha haiko ny mama marigny e! Satria avadiky fo tsy voa niany nahaizako zy fa tia vaiavy. Ragno zahay mbola vo tsy niaraka fa haiko edy zany. Fa izy niany kô havy eto, mahita masonangitra tsara fô izy niany. Ampahitaiky azy boka hoe zôvy liany zany. Eh boka heno fô moa tsy hainy raha agnaty lôhanà. Ah, ty giaka e. Aty akarano. I somary alinkaligny hely madamo e. Miala tsiny fa tegna sarotra tamin'ny marigny harato io tao e. Na izay mbô tsy vita nambelako akagny. Ana i le biry magnano zaho tô fagnahin-dôkotry donc natanao aiza haratontsika zany mbola question mipetraka voalohany mila valiny kô fa tsy voavalinà raha koranky zany ana zia miboaka mandeha mangala tany misy harato mandesy aminaha aketo vozaintsika niany tô fandriandraiky izy kô tsy miboaka ake harato zany mahita zah tsara ana niany. Oa! Ana tô moa raha nazon'ino ô? Tsy efa nambarako anah moa ty harato e! Tavela akagny fa tsy voamboatrako zeo i. Mafy be zo ka tretraka loatra de nambelako agny. Point. Nazon'ino moa fahitana zaha ka? An mahana magnontany hoe na nazon'ino? Za le biry tsy mahalala zany e! Za tsy mahalala raha koragnina zany fa mila haveto harato niany tô ana zenda miboaka mandeha mangala tany misy harato mandesigny aminahy aketo. Regninà am raha volagniko zany sa tsy regninà? Izy koa mbola tsy afandre harato zany andeso auto fogna moa marandraigny za mandeha magnatrika izy igny andesiko amindre akagny zerindre. Za mihitsy rô mitsangagna mandeha magnatrika izy akagny. Mazava donc tenenah zany. He! Ah! Hitanà madama, karaha mpimoehy za boka raha tanà indre. Izy boka nagnano zao tegna izy e. Harato zegny niako ndelegna tsy azo. Satria tsy azahoagna azy, misy mpiambigny zo arô. Azonao honogno madamo arô amin'ny halahalam-pariben'i Dadaha akagny igny, atsimotsimo arô igny. Ha! Nandalo teo zay ndretry raha i, nihindrin'ny dog geda be zay fandroaka mentigny be zay. Oa Zagnahary e, mbô tsy haiko tany imboako. Nitsotra halampary igny ko za e. Tafotofotro tagny. Ah, zay tsy azo e, koa tsy maray koa. Sady raha navotrako teo ambony, ino mety ataoko nanopeko amboa. Mpagnimse raha tompoko tamin'ny amboa, alevo laka tompoko tagny. Mbola havo fo izany le fagnalampara e, nagnano zay. Oa rô, ray aman-dreny anah le biry mbola natana fandroaka koa, sao de verinah fa tsisy fagnahy zahy le biry. Oa, papa, papa, hitanà madamo, andraso hely. Kara direct kara ataoko nahiziko tampoka zany ro zahako zegny regniko ne. Ary efa firy marigny zay madamo? Ooh grave. Malaky ana ze nda zahavo raha agnatin'ny gony rô ana ze wi ndao. Oa, misy ino moa ka madamo? Misy lako moa ka? Sa ino moa ndraiky tafilagno za tsy hita raha agnaty gony io a? Heky raha jiaby agnaty gony io ka heky e. Izy koa mbola tiana hilamigny koragnantsika zahavo raha rô le biry e. Za zankily fanahy le biry fa za fa tsy ho heminao. Commence fa vignitry boka za zany am raha tsabonao i. Sao de verina aza midoko antragno ka de verina raha lefa defaka dokotry mety tipitipahigny regny. Lasa somary zahako raha zegny aho hao na zegny le somary ndresy kely W tô tsafotogna aminakahy fa W hely tô oa humm harato e ke efa navy tatô harato igny madamo nalaky fô izy zagny. Ya, mbola fa avy etô harato hozy zena, misy hongony moa izy tô sady za le bria zagny pily fahina oa. Oa zalahy mbô fa tsy rariny eky tefatefaka magnan'io e. Oa! Eh mon raha magnani harato fa avy etoa ko mbola inko problème tsy raha very zy. Nahita papako anah ve na nahita papako anah niaraka ram tam nahita papako anah niaraka tam Raissa ve nilefa tagnalampara tagna ve natsipina te raha i papako zany fandroaka aminah nangalako zy an avy eo ko mbola imohizanah koa raha i tonga tato tantragno tato avy eo koa Raissa mbola mizesizesy taminah avy eo koa Raissa ambadika akagny mbola mizesizesy tamin'olo jiaby efa nahazo vola 500 mille taminah zany. Kaiky moa vola i raha sasafinao am vaiavy hafa ambadika akagny? Atanao ao aminay tô fitiavana vaiavy avy am-paositra akagny le biry. Anà le biry miseho fagnahy, anà le biry e. Za zany reo ary nangitakitaka te hamono ologno e. Hitanà madame, somary mbola hely sadro aminà fitsafikona aminakahy io e. Fa koragna aloha tsy lavegna e. Izy io raha isanà zegny tsy miaraka aminakahy e. Izy teo mibody araiky nagnano igny nagnano fô zay fa. Ary ino fô basy raha nampilefa anako fa nahita papako avy tarôna nilefa voky maty ena nivandravandra lamparin'ôlo akagny. Nanazay karaha olo nangalatra fary fôgna. Zah moa nilefa, zah poritsy. Anah malôha le biry raha saka vembariko anah aza manjôna fa nôjy papako ndraiky mamako. Heky aminah ataovy lala maty lalagna mandeha miboaka amindreo arô. Magnova lalagna hafa anah. Fa anah aza raha izy kô hitandreo manjôfo fôgna ialanao ok. Ary koa tavy fagnindroany raha natanao igny. Ambarana tsy tiako mô noeleo igny? Sao de tsy hainà fa zigny tiako. Fa noho ny fitiavagna anà koa nalaigny fôna. De ve aminjay koa fa hagnano olo fagna magnan'io ana alaiky noelin zahay hiaraka hamelon-tegna koa. Ary igny haiky mafy, mahadigny hasatanao io izy igny. Ya, satria ao izy gadagada vatagna hotrenao io koa. Vo mahazo betsa hely igny ambarako anà fa voavadika edy ny tanimbarinay jiaby rehefa voahôsy. Zandra tsara ambaranà zany. Za kony le biry za zankily fahinà fa za tsy manambitamby anao aa. Ya ee, efa jaloko baka za lianna, efa vita tragno jiaby aminareo ato, de za ty torotoroavana magnani. Eh, mety ndraiky natanao e, fa raha volaniko aminazy igny fa izy zay oe za tsy lefa papanao, za porotry nandeha nijofotra agnalam-pary za, ary hay ty tomboy hataty ala anaovako ny maloto, nagnagny za. Igny koa ndraiky liferika e. Ataovy voalohany sady farany igny le biry. Ataovy voalohany sady farany ary aza asiagna fagnindrony fa izy koa mbola misy fagnindrony le biry. Saka volagniko rô na tegna mody anao eh, mody. Mandeha amin'ny ery mamanao am-paositra akagny. Ary tsisy raha indesinao ake izy koa tsy lamban-koditrinà findesinà mandeha magnarato igny. Azonà ve kiraro triaka hely, kiraro loaka loaka vôdiny. Zany na tapa-pandraitra tsy indesinà miboaka avy agnatin'ny tragno koa. atô. Ma mama zany e! Mbô marandraigny eky izy zany. Mandroso mama! Ehe, zaho tô tsy handroso an-tragno fa za i raha somary mbola mekimeky kely juste hoe nivolagna raha aminareo fa za i raha mbola andeha hanondro kafe heliky akagny agny. Ary amora vinanto. Oa chérie oa! Chérie! Miboaha kely azafady. Raha misy ino? Aha, tsisy ino fa namboaha ke hagny mama i hagny tadiantsika. Ah, ya za avy. I mbola tsara mama? Mbola tsara e. Ah, tiako lesy teny baka mahita anare io fivadiany io akato zay tegna misy hafatra ambarako anare. Ya, mitandregny anah zay mama sa mbô ino eky hafatrafatra zany niany? Tsy zany baka zy fa tokotany to hagny nihineo, tsy zany baka zy fa tokotany to hagny nihine. Ary manomboka lagny niany are, are mamondro amin'izy tô fa izy tô mbola tapaka tokotaninay ao e, ialako tsiny aminare fa zay fa za fa izy zay ataony meky andeha agny antanimboly agny ndeha miondrika feliky, veloma are. Oa rô, mama igny moa nanao akôry? Za io moa magnonofy sa manakôry e? An? Le biry. Eh, tegna tsy azoko tsara be re tany mamanà tao, ino tsara? Ino? Za zany ndre nangagna aloha tampoko kony e! Tsy mazava aminahy ary izy anie fa tonga de efa nandray izy koa fa napetrany le resaka nefa za mbola tsy kagnadihady hoe manankory marigny izy tô mama aa io tsy mazava aminahy za tsy maintsy miboaka am papa agny fô za niany ary heky be papa zay antragno aka fogna. Ary somary ialagna tsiny aminah malôha Liane a, somary hita fogna mety entim-bava hely zany any. Satria baka voalohany tsy volan'ny babanah ndraiky mamanao niala nagnamboarako tragno tô teto fa zare nagnome tokotany za agnamboara tragno izy vita ndraiky tragno ve ndraiky za toravagna aminy amizto na hagnaofa za tsy midriky zegny aleleby mama teny tokony niainagna hoe fa zay sindry vidinare fô ky tokotany misy tragno ampodinare vola zegny mbô yeye hely fa ile izy atsika hagnaofa mitsy ahahaha tsy possible. Mana za koa no lany fagnahy amin'izy zany chérie oe. Ary izy igny papa havy igny. Igny ihany tsy maintsy volagniko fô raha tiako koragnina igny. Ay, mbola tsara nareo roe. Karaha mitsangatsangana am barazy aketo. Ah, mbola tsara papa fa tegna misy raha mahagaga zahay ho ato malôha papa. Ya, marina zany. Mamanareo teo moa nandalo teo sa magnakôry? Nandalo teo izy papa fa raha koragniny tegna tsy mazava aminay hoe ilaiko fagnazavagna avy aminà. Ah, zahay papa tegna niova jery mihitsy e. Tegna marigny, satria misy raha tsy azokazoko. Hehe, zao izy. Ambara za koa ny raha novolagnin'i mamanao teo malôha Liana mba tiako tarignesagna sao de tsy mitovy lia agnaty menimeny anah. Raha nikoragniny teo nivolagna taminay hoy izy hoe zahay mipetraka amin'ny tragno tô zany mila magnôfa satria tokotany zany ny hinare. Tsara loatra. Zao raha ambarako agnaty lôhanare roa io e. Voalohany indrindra malôha zany. Tamin'ny kidadikidadin'ny dadiny tagny tokotany io efa teo. Anare taranaka aty afara. Tsy vitan'izany koa fa tsy nalafo tokotany fa tonga de nanamboaranare tragno. Ary tragno namboarinareo aminazy aloha tegna tsara malôha e. Igny tsy asiantsika tsiny makasika an'igny. Efa vôlagna maromaro are zegny nantompoagna tao. Natako kajikajy, nangala sitilô ndraiky taratasy zaho. Tokony efa tapitra fipetrahanareo manôkagna bôjo agnatin'ny tragno aka. Satria aho depense nareo nagnano trano io koa natako ny calcul efa tapitra zay, tapitra ny depense zany ofa anareo tsy nagnofa tao ka manomboka amin'io volagna io magnefa fondron-tragno amizay nareo, mipody aminay tompony amizay zany le raharaha satria tokotany misy azy io mbola tokotany ny ahy, rehefa tsy faly amizay nareo dia mialà eto, zay zay. Ke koragna zany mo papa tegna avy am-pô magnontany tsara be baka tsô de fogna koragna fakam-pagnahy mandalo fogna. Tsisy fakam-panahy mandalo zany Liana a! Fa tena marina zany, dininay sy mamanao zany nandritry ny aligny. Zahay mbola tsy antitra. Mandigny zahay antitra koa anao vao mandray io tragno io ho anjara anaovanao. Fa efa navita fananana an-tanagna anao zay o, isaorako anao malôha zay. Fa mandehana nareo mandeha mitady am-paositra akagny koa, am-bilakety malôha zahay mitantagna io. Zay izy zay. Raha tsy te handeha am-paositra nareo, magnofa reko mipetraka aka. Ah! Magnano zegny zegny papa tegna toy ny teninare farany fa za malôha tegna voanare marigny e, voa mafy za. Tegna nanignanako marigny mipetraka tato Liana a! Efa raha nambarako anah i. Ze io vôla jiaby tototro le raha nagnatotorogna vôla tsy tsy azo. Ah! Tsy haiko raha atako e! Ah! Mafy aminakahy tô i satria amiko antegna mô jalôko tsy managna hery antegna satria azy tô tsy tokotany tegna antegna hiala fô eky. Ia, hitanao chérie tamin'ny anah teny nenagna hoe manegnigny. Za chérie tsy nagnampo hoe misy raha hagnano tô hafaragna ny fiaignanantsika ave tô. De izy koa zany moa papa teninare farany tsy magnino fa zahay hiala. Fa izy koa ny hoe hamondro malôha tegna tsy ave zahay papa e. Satria le tragno karaha fanihinay o. De ve ndraiky zahay mbola hamondroko aminare. De tsy magnino fô zahay hiala feky ny niafaragnanay oe. Ya maza mandeha nareo e! Roa andro farany ipetrahanareo akeo, tapitry roa andro miala nareo ndesako président fokontany magnadoso anareo akao. Maro be otry vitsy ko aloha tia agnofa tragno reo, ofan'izy ireo mierigny aminay ndraiky madama. Hehe! Ofan'izy ireo mierigny aminay ndraiky mamanao. Milomanay tegna satria efa hainao jalinay eto. Nareo mandeha mipody apositra akagny sady tsy mety lalahy magnarabady zany e! Vaiavy no magnarabady zany fa tsy lalahy. Zay zay magnano jalôko aty fogna fa tsy mety. Anare kony papa nagnafitra zah tatô e! Zah kony papa izy ko amin'ny hevitry anah manokagna fô zah tô tsy magnino zah nagnara-dalah tagny fa anare mitsy ndrô ninenagna hoe rese lahatra ravinanto hipetraka ambanivohitra etô tsika de vita zany nanangagna tragno zahay de vita zy de hatao ankeriny magnanjany fô hangalagna azy papa tsy magnino ndraiky papa fa Tsy hanegnenanay ndraiky le vitanay hatrizay fa Zagnahary fô mahita raha jiaby. Hein, moramora vavanao Liana a! Zany anie tsy midika hoe arianay tsy ho zanakanay ianao e! Fa fitiavanay anao zany. Lalabe magnanio magnano jaloko atao. Sady tsy vitan'izy jaloko fa mbola magnindry vay avy eran-tanety jiaby ty. Hafaragna azy io hahazo havantsika fogna. Tapitra roa andro anareo mila man miala, miala eto. Mandingy zay hantitra koa vao mandova raha jiaby reo anao. Zay izay tagnony ako are tsy miteraka lasity amina amin'olo magnan'igny. Eh! Ianà, tegna mafy aminakahy kra mahazo za zegny e, tegna tsy dinika e! Atsika ela akato niany e, tegna zay zare hagnorogna entana, aleo tsika. Zay oy! Tegna marigny liane e, za tsy hoadigny roa andro zegny. Ke ino ba serie vilomantsika am-paosy trôkagny e, anà zay haiko be fa tsy tafipôdy amin'ny hasanao igny. Eh eh! Agny feky mi-demerde amizay igny liane e, aleo tsika. Ary mbola ino koa raha mampondrikondriky anao aky? Anao alou! Tsy nampoiziko baka raha vitan'ny papako. Saiky ny manao raha za agnaty tragno vitan'ny vôlanà. Tsy mbô raha vitan'ny vôlanà zany raha vazaha fa raha vitan'ny vôlako. Mafy aminà. Zagnahary ndraiky mahay raha jiaby. Mety fa igny donc lahatra. Tsy efa manoatra antsika le very alohantsika. Alohantsika hizaha sarety hinday entagna antsika tô andeha hiboaka amin'ny goudron akagny. Wala, vongivongy hentigna an'ino moto e! Oara papane e! Ino moa raha natsovana anah zany rô? Hentigna be mivongovongo rô boka raha nagnantsovako anah io ô! Anady miboa hely. Andraso fa za avy. Tsy zanakanah ndraiky zany avy zany. Humm ary mety zare marigny izy io e ary izy ndre raha zare roa edy ny ambon'ny sarety io ndre mety vô tonga akagny amizay dôko le hafatra nampitongasiko olo aby nivarotro lako regny e ya me havy izy regny. Hay zeky ramama ny efitrano ametrahantsika ny zare reo niany. Le trano nametrahantsika anjare efa nampamindroantsika olo ke atao manakory zare ze? Ehe iny ihany dôkôdôkô an-dakozia oe feky zare iny ihany eh! Ia ramamany e, ah dôko malalaka fa sitrany izy ataontsika ka fogna eh! Hie! Rrr rrr Oka! Oka! Ii! Mbola tsara papa! Mbola tsara e! Mbola tsara nare zanako. Voila! Raha nanakôry e! Karaha hentigna be viagny vôgnivôgny feno sarety tô! Ary raha vinanto tô karaha mena maso avy tagny amin'ny karaha olo efa avy nitomagny fô! Eh, izy koa mbô hena ry edy raha nahazo zahay tagny. Fa tsy tantara lavabe balôha zany mama fa ale zahay ampandrosoigny an-tragno balôha. Avy ake koa zahay tô hipetraka atô eh fa tsisy tany tokony hipetrahanay oe koa tsy aminareo atô tavandrainay. Oa mama, mbô aiza eky tragno ampidirana hentagna anay reto? Karaha fa misy olo boka tragno araiky rô hay. Ehe ana teboka nivolagnina are hipetraka atô re tsy nipetraka tatô. Izay tragno efa nampidiranay olo are niany e fififify ekao andakozia fo ekentigna are niany e. Zio zany volagniko aminareo zanako e, mandrapaha aloha nareo andakozigna malôha fa amin'ny faran'ny volana aboakantsika ao olona mamondro trano ndraiky e, izy kôfa miboaka zareo ampidirina akany nareo malôha. Ah lakozia io, lakozia feno valavo be i papa. Amin'ny kalalao karaha magn ah tsy possible. Ary hanakôry areo io ô hiaraka hoandry aminay ao amin'ny amin'ny sambranay ka! Eh zany rô tsy izy eke na i tsy nahay lefaka le bire. Ah tsy magnino basy eh, zay hipetraka amin'ny lakozia ka fô moa ambola mbola fafako tsara be raha ka vita ampidrikantsika ka basy kô fa zegny edy. Wa le bire, ke manankôry basy savalin'ery papa i tsy ndeha terigny akagny. Hum. Za fa tsy hagnatriky io akagny e! Rehefa antsika tô reo, za tsy fagnatriky izy koa io dy mbola ho akeza re. Eh eh, telefonegny feky papa hangala io atô eh! Satria boka i koa tsy avy agny koa tsika tô ho azon-draha anazy. Na tokotany anazy fa fa natany nagnan'igny kindraky eky raha miaigny velogno reto ke inkehiny nindesintsika tô moa. Tsy marigny. Are tô tsy ho sasitry ho an'izy ireo eh! Tsy haiko andihy tsimpotsimpogno hôdiny finesy a bazary agny ndeha homegny zire. Are na haiky tsy hahavita zany. Ary za mbô tsy hahefa. Kay re oui mô zanako aby reto efa hianatra atô re i hipetraka atô mbô ino eky le biriny hasa andeha tana ho atô ana te efa niasa dia revy te nandeha tambanivolo tagny. Eh ody baka tegna agnisan'ny le mampasarotra za zay maman satria baka maman za ty niala tao tegna tabataba izy patron marigny za za mandeha za mandeha nandeha forcé za ary za ty eky be za fa tsy tafipody akao eky zay zay hitanah mandiniky za. Hiasa ino? Fa maraina eky mitatohina e. Maraina za mandeha mahely mipody akagny mihasaka asa mbola voaray. Ô zanako ô, avy taty reto anareo e! Fa omby reo ndraiky zahavanareo sakafo fa anareo fô mba i raha hoaninreo fa zay efa tsisy raha korany ndraiky. Aiza koa moa tagnahitra amigny izy reto ô! Ma Zagnahary e! Dirany tampoka foko tegna am raha jiaby aketo e! Problème mandreky fo ah! Tsy vonoiko egny homby reto. Anà tapoka fa nivolagniky. Alôtsika hinday hôlogno e, hinday zireto himpôdy. Eh ozy enà moa za mahay mandrôka sarety ozy enà. Nampela boka hôlogno. Ze idiran-tambogna hôlo jiaby tsy enà ze raiky fô idiran-tambogna amy zifa-tsika jiaby. Oa zala, tsy le client tsy hoe kigny. Salama lianà. Salama tompoko ô, maresaka. Ke za himo tsy hena ana karaha hafahafa na aminakahy ndre. Harena ina venty ndreky tegna karaha pisopiso anandreo ha. Oa ary anarô heky e, lava be kika tsy ho heky. Oa ary ma bazary tao ato karaha misimisy fenifeny izy tao ndre baka ino ma izy io a? Izy baka iza avy? Anody. He! Tsy vakigny, raha nanakôry moa natô i kony tsy kampaka aminay tô io e! Kay nama tsy velogno biriagny moa ana i? He he, tsy hoe tsy velogno fa rô mazava indraindraiky mbô ilaigny. Ana kony mpiry vilagny kena amizio e! Olo maro vady re kony tsy mahavelon-tegna reo! Aleo miaraka aminakahy anaza tsy raha hina ze! Alefa tô, mandeha am ville, mandeha ambanivohitro, zahabaka ana ze e! Hanogna tsy vakigny foagna e! Zaha fô tongotry nazy amin'ny vakivakin'ny taka. Volo tsy mitaly, isaorana lazo, anah koa miaraka taminakahy anah o, homan-kena lava anah, hereko ô, gisemboany anie efa ho anah be, satria bôka zahay mbe karaha io ambarako anao mila tsakitsakiny hely zany ke alô na miaraka aminakahy ialako ny ngiahy hoe anah mosy tsy andremy ranovivy an, zany ambarako anah tompony bara io e, misy ty vôla zany. Oa lava beky, efa firy litre eky toaka laninà zay tamin'izaho tsy teto igny. Hehe, kôzy nahonony barika vy regny fa afa feno regny, mbola za fô mitsaka mahitsy tô, tsary mi-coince, mbola hisy fô, hein, akôry ana aminakahy, tsy vognogno, za manam-bôla, sady tsy vakignina ary aho, aleo za mandeha mivanga hena hena chlore-kero hamekena asindraka, tsy raha felipelipely mafana, ata ino mô io, ary aho mijo aho. Iais aa iais koa zany izy tsy magnino noely e isaorako anah zany ehe izy reto ndraiky rô tsy ary agny atany rô mazava. Hozy zah ndreky, ana zay moa aiza moa ana mipetraka? Amin'ny ry rafozako rô fô zahay mipetraka. Ah bon! Zah vake mandeha magnatitry anareo zah, atsika roa dia raiky, sa inona ko raha volagnindre aminakahy niany? Ary le biry moa ke sagnalany raha igny? Akeo izy igny. Mbô manakory ke tany le giagny ho amina? Karaha nandreboka taiza hitako tsy normal anandreo io. Kay na io mba tsy nandiniky mikasiky zah tô mbala hisy fagnaty menomenona ao. Mampimoela hana io eh! Mbola flatage aby jiaby zany? Aa za mbola tsy ary nandiniky enao eh! Tokony fa voana aminjay boka le sms taminakahy tamin'indreo raiky igny. Kay manakory moa raha zany? Ah narary fona kah tamizigny ambarako anao. Tamin'ny message igny, hein! Tsy ho kotoragna teo eky zah tamin'ny andreo raiky igny. Soa ihany raha la glace ty, koa tsy zay, KO zah. Koa le biriny baka niravoravo, hela lakitra lagnitra, zah igny ndraiky nibizô karaha kôzatra mibogno, hein! Ahahaha. Nda heky antsika andia hividy hena zany e, misy odiako tsô de fon tareko bazarinay lasa gaga rafôzako niany mahita zah ela be ô bazary eto. Fa ziniky de aza amegny amin'ny hena le biry fa tsy vakigny ameo azy. Hoaninazy araiky fô hena io. Allô, mandroso an-tragno anao e. Ah, tô niany ndraiky tsy problème maliana. Aha, na raha olo namany le biry sa nare raha fa niady. Oa, io boka raha anao. Salama tompoko ô. Salama e. Eh eh. Ato boka naharegny namagna voa avy avy tagny. Mbô ndeha mangimangy ry le biry ndraiky liana zagny. Zare boka olo namagna amy tanagna atao ke. Mbô ndeha hitsidika. Ary moa le biry? Eh, izay lôsogno nandeha nampigiaka rano homby agny e. Ah! Nindeha homby an-tanety koa ngiahy igny. Hein! Koa masafahafa zagny e. Tsao ndraiky nagnano tsy magnaja ngiahy igny e. Ha! Mbô tsy he. Mandroso ekena kone ana karaha mitavozavoza an-tany ka fô. Ia, misaotra. Mipitrapitraha ake. Ia, antohotry za he. Zao izy e, ary magnino moa anà tsy mipetraka aminà agny e? Tragno mahety karaha tsy haiko e, ohatry chambre fogna. Kobohany tototro, sezy karaha tapatapaka, vilagny komerogno, ha! Ialahy ngiahy ko rô tsy mahavelogno anà olo de mijaly anà fô zy. Sady fatako anà nge tsy magneva mijaly e, anà mendrika ampiadanigny, ata sary agnaty cadre zagny, miadagna tsara fô ke, tsy raha ohatry ino karaha mofo dipaigny fô tediavigny isan'andro, tsy idirako baka. Ah Zagnahary e! Diska za mandresy desy homby reto eh! Ary tsy te havako papan'i Liana igny de kala hombinazy reto toy! Ary za tsy efa agnatriko tô akagny ko ambanivolo agny! Fatako fadin-drazagna ty mijofojofotro akagny tanagna magnano igny! Oah Zagnahary! Ze tegna zao gaze be am tô homby be tô! Tsy haiko tsy fantasy izy reko tsy hihavy tompony! Ah! Ah! Mbola andeha antragno faharoa aketo fô izy reto fa diska za zegny eh! Maso jiaby masiky marary be antalignandra! Za tsy magnaja koa tegna tô, ialagna am raha agny amin'ny mpagnarato igny mivadiky tsy magnaja. Ah! Mbola ndraiky tahidriky ato e. Oa he! Tato moa raha nisy olo. Karakôry zalah? Ah le biry, karakôry ma anarô? Eh karakôry? Eh ary ana tô zegny he namako moa zay tô navy, azao nenagna taminah fa zay navy. Zay iboko mbola Julienne tarô tamin'ny tampon tarô. Ah! Ya zalahy, zay tô lafa aketo koa eh, nialanay ako ambanivolo agny fa hipetraka eto fô eky zahay tô. Oa rô, kena io rô mafy regny zah eh, tsy vakigny menavefy tsara be magnano io rô, ndraiky fely mafana na tomaty tsisy, raha nagnino moa na io rô an! Ke zay fitezagna na fregny zah zegny nivanganako hena ino i hena hilihagny sao mbô hoany hoaniny angalany tavitavinazy io a. Oa no elay rô, ke vadiko zegny izy ngena am hena i, izy io rô voaveliko eh, za tsy ilay henahenanay, indeso magnaraka anah ny hena i. Oa karaha tsy mpinandriky hena hely vidin'olo amintsika eh! Oa io moa midika ino izy fividianagna hena i? Ana amin'ny efa tsy nahavoavanga ke vidin'olo hely ndraiky atsipitsipina magnani zao tô rô ty hihinagna hena eh! Hempoka za ndraiky makambakamban-draha tsy vakiagnin-draha i. Aa Liana, kôfa tsisy vôla zegny za tena magnano iza? Ana ze kôfa anzegny edy anao ndako namboagny miaraka angiahy akagny. Aa za ndraiky moa tiana za hiala ana handeha hagnaraka Noely tiana mahasambatra fôna zany. Heverina tiako moa za miatitra jaly be magnano tô a! Sa za heverina kô mipôdy amin'ny ery papako heverina tsy ho raisindre. Za afaka mandeha akagny manesy hombinay ho indesesika amin'ny ery papako akagny mandeha mipôdy amindreo agny za. Ery papako momba raha mijaly be magnantô na ambanivohitra agny zahay tô tsy mijaly be magnantô. Mazava? Bon, za rô handeha e, ka reny karaha mimaloka e. Ah, andraso balou no alefa anah mbola tia terika. Eliane, za tsy mila anao magnatrikatrika igny e! Anah mpidiana! Ehe, tsy zany moa ho zena aty nda mibôgno miaraka amin'ny Noël entagny. Tsy zany ho zena aty. Za hagnatrikatrika azy hely ndraiky fa zany vavanah. Kioo. Anah niany Liana ko hela akagny, feo akia aminah ko be fa miôka hombre eto niany, satria anah niany karaha hifoadiky. Oa Liana, magnania atanarek ato sady fa voaboboko sady homagna raha tsisy menaka amin'io sady tsy masiro ke na mahadigna raha magnano io Liana. Ana mo ana ialahy ngiahy ombarako anah hoe hein. Ke zipo ka no Hélène le antony tsy niarahako tamina ndraiky toakatoaka anah i tsy voahovana zany izy ko misy edy andro raiky agny fanambadiantsika. Toaka zany ko misy karivariva fô zagny e, tsara isan'andro koa na week-end e, na zoma ô, animation regny e, anah calme calme anah bebe. Zay fa za donc lanineko eto e, misaotra tam hena namenao igny, tahin'Andriamanitra na Zagnahary hamaly igny fa tsy za mahavoavaly igny e. Zay misaotra betsaka, sa za matin'le biry koa. Kô misy raha tiagna koragnigny aminah ndraiky numéro na hafa aminao aveke ny na hafa aminah. Zay fa ok e. Ok oe, fa diniho fogna e, mbola tianah koa za. Oa le biry, ary ino moa raha mampanjonigny anao be eo am varavaragna eto ô? Eh mama! Kôfa tsisy vôla baka zay lehilahy to de fampijalian'ny vaiavy edy e. Ke zegny mahavoaza zitana io e. Ary raha vinantogno moa roso e za. Te lehilahy te izy de nagnaraka izy nagnagny izy. Ke saiky ny ravinanto izy amin'ny antragnony rafoza ny akato izy mandeha magnaraka lehilahy akagny. Ia, saikiny, izy baka ro havy ro. Anarinareko eh, fa za fa hempaka. Diska za fa itsy raha ninaka. Oa ravinanto ô! Ana i môfy taiza? Ehe, za avy nagnatrikatriky vahininay taminay tato. Hitanà ravinanto, izy koa mbô fa manambady, mbô mahaiza mipetraka tsara mô tsy tiako lahy zanakane hijaly saigny aminà io e! Za tô mama nagnino ô? Za lah karaha mbô fa tsy maditra efa tsy miboaka an-tragno efa juste miboaka bazary edy kony agnanaovako mandeha miboaka tô e. Ke mbola saikinà koa vandy Liana. Masoko be nahita te igny. Anà boka vignirigna anà igny mbô ataovy môramôra ndraiky fa raha tsisy dikany na tany raha mahavignitra enà. Mbô môramôra hely izy fa anao iha rary fô am raha tanà io e. Ke ataovy andray anà zany nahôlo mandeha amintsika akato za tsy hinagnana aminazy igny. An! Azao moa dia nizigny tatô izy kô tsy enà. Izy kô misy lehilahy mitady za ake aza ampidirina ao an-tragno. Mazava? Ary zigny namako fa tsy namanà. Ma le birilôhako aza rosidrosiky magnanio fa tsy hainà raha agnatin'izy io. Ehe, tsy maintsy arosiko magnanio fô, anà misy dikany aminakà. Oay! Io edy mama raha tany zany kanareo i raha tany e! Ndraiky fa tsy diniko raha magnanio, i fa ela tsy nazahoako io tamin'ny ery papako tagny. Hitanareo e, ialahy malonareo i. Raha tokony atana ze le biriny, mizahasa amy lômana zanakan'ôlogno amintsika ake. Ehe, za tô mama tsy mila mizaha asa zegny ake, fa za io fa nandeha nindra vôla tamin'olo tarô za io fa de hampiasainay vôla tô, de fa zegny fô, koa asa zegny za fa tsy nahay feky mama e. Mbô vôla ohatrino eky zany eka le biry? Ary enà mandeha mitrosa rahan'ôlo tsy mivôlagna aminaha. Ehe, za io nindragna vôla 20 millions tamin'ny olo niasako talôha tagny, de tsika amizay zegny magnodigny vôla io de magnefa tsikelikely aminazy igny. Ouii le biry! Raha mbô voampody vôlan'olo efitra tapitrisa zany, anà mora halefaka. Anà hindragna tsy mbô nindragna hely fa ny vôlan'olo mandeha efitra tapitrisa zany nindraminà, anao hilefaka. Ah! Za liana ialanao e! Za fa misy loha resaka velon-tegna tô na mbola magnome tsigny magnanio fô. Efa zay hitako mety, efa zay. Fa na koa tsy agnanao makompiasa izy tô, manjary mandeha mirorogno ambanivolo agny anà. Satria boka anao akagny efa nahavitagna tragno boka anao agny e, de zay na zay mivita mamalimaly za magnanio. Ny nataoko ny raha fa tsisy tambitamby e! Afaka raha riadriaka fa raha azo agnatin'ny tragno taoko ato e! Na ho hitegna fa tsy haiko raha nahazoana tsy ndraiky voan'ny hodin'ologno. Ahasarana tany lehibe resa homby regny fa tany ake boka isaka mampigiaka homby afa mantsagna fa regny onzera regny avy ndraiky niany tô hono ndesy niboaka homby regny marandraigny jiaby tsy haiko asa natany aiza or ndraiky izy ko ampiasa sarety nefa sarety tsy nihetsika aketo fô retry narandraigny lany fagnaza aminazy io ary izy amin'io tsy tihavy. Oa Ravinanto ô! Oa Vinanto! Ahoana mama? Zafady Didi, zahy misy raha antoniako anà. Ia, mbô ino eky zany mama e? Zahy magnontany e. Izy mô homby mô raha fa nihinare sa sa raha mbola nihiny babanà? Ma mama ziregny mbola hombin'ny papako eh! Mbola tsisy raha nihinà aloha izy koa mbola raha mikasikasiky zareo agny. Ary ny any hariva tô hagny papa ho avy etô ndeha hingala homby regny satria niany rendez-vous ndre farany ndeha hingala azy igny. Ary ay moa ziregny mama? Ehe eh! Izy tô baka magnanognano foagna kony le biry igny amin'ny tsy fisiam-bôlanareo ao eh! Ary vôla nindraminare tamin'ôlogno igny naty. Ary zahay tegna tsisy vôla anoloagna igny eh! Ha! Eh nanao akôry aminjay basy? Omby regny dikan'izany navidy? Ia! Zany fikasagna anazy niany moa tsy haiko na fa lafony na mbola tsy lafony, eo no tsy haiko aminazy. Oa Jesosy eh! Maty eky lah za! Navidy ombiny ry papa! Eto eky lah maty eky eh! Maty! Hum! Ary mbô fomba manankôry lah ndeha ndafôsany raha tsisy taratasy igny? Avy eo koa le biry fa magnanognano fahatany tsy mivôlagna aminaha? Eh zalahy eh, maty za eh! Eh hitanà vinanto, volagno fô papanao very hombe oa fa vita digny. Hum! Pah! Hotry gôsy papako ze zay havevy agny. Tsy homby zah tokotany tô ary tsy homby azy koa. Zah maty eky eh, zah maty zah mama tsisy raha koragniko kony eh. Ary homby regny mama, regny hombinay akagny farany geda ary farany miasa akagny koa, mitariky sario okagny zy regny fitongisandre, ary zigny kofa tsy eketo zah maty neky eh. Eh ale zah hilefa feky hilefa hiala amy tampon-tanagnan'i Antsohihy tô tsô de fogna tô Jinevy agny, saiky ny papako manapaka ambozogno anah tô izy koa heny edy raha magnanjany. Ary endraso malôha mama antsôvigny le biry tsôde fô homby mbola tsy lafo ny mbô azafady la mbô ndesiny mimpôdy eh. Téléphone le biry misarge antragno kah zahavo. Tsy ndeha téléphone izy eh. Ia! Velom-pitro anah le biry. Zakana tsara be ndraiky problème ny raha natanao i le biry. Anao io ndraiky tsy mihinagna jamala amin'ny sisisisiny akagny va? Na za rô tsaiky nigadra tam voalohany tey tsy voahefa igny ke! Ke io kosa lafo moezigna mbala tsy nigadra tsika roa i! He! Nenehina aby ka tindrigna vola amin'olo efatra tapitrisa zany. Sady igny na anaty tagny za tsy nigadra niaraka tamina tamin'igny satria za tsy namana nagnano signature an'igny tagny. Anao io le biry nahay nivandravandra anao io! Anao fa minehinehiny tsisy vola avy agny ndraiky vola hombin'ery papa ko vidinà! Ana amin'io tsy minenagna aminah ko anah aman-dafozia fa manividividy fahatany fogna. Liana, matoa babanah hatrizay tsy navy nangala homby, dikan'izegny efa nafozin-jare fa nintsika homby io, izay oe efa lafo akagny, fa izy zay efa nafalifaly za zay malôha voahefa voalôly jiaby voahefa de tô amizay ambiny vôla avy tagny izy tô navôtsaka fiaignanantsika, tsy mifalifaly na amizay zegny. Atana môramôra boka fitongavan'i papa ko avy agny. Niany hariva tô hono izy mitontogno eto handeha hangala homby, niany rendez-vous ndeha hangala zigny. Anah le biry za lah matinah za le biry eh! Ary tsoriko aminah ny marigny fa za handeha, andeha am lavapeky agny zaha, satria o anao io fa ho lefaka, ambola hoe na tôjindreo avy agny, tôjin'i papako avy agny. Mbô zakaina zay reko fa problème ny raha natanao io. Tandremo aza misy mifanombotombogno fa za tsy namana nagnano lôha raiky andahandafo io. Ary antsika zay fa karaha mitô fa mitovy feky eh, afa mpangalatra feky. Afa mitovy amle mpangalatra omby regny satria tsika tsisy taratasiny tsisy inona e fona nandafondafo mbô nanankory moa nandafosana raha tsisy taratasy igny e. Zegny efa tsy zakan'ny lohanao eky e! Fo izy ko fombafomba fandrosako omby zegny tagny edy fa za ze io eto feky ze mandigny papana ho avy zegny harivariva tô fa mikoragna koa zay ve sady tsy possible mitsy e! Babanah ndraiky migadra za, za ko vinantony e! Za tsy voagadrany. Ya, tsy voagadrany enà. Tiany enà matoa nitoravantantotoka enà ze tagny, tsy mbô mandiniky lôha helinao i. Sady raha ambarako anà Liane a, eh tsy miala zegny. Tany misy anà misy za. Ary raha atao agnaty lôhanà koa, tsy hainà moa hira araiky igny? Araiky mankôry izy igny? Ya. Ze tany imboanà niany imboako inô hehe. Andeha amy lavapeky igny anao, amy lavapeky agny koa za hariva tô, antsika tô andeha dara araiky ka, mbola ho agny. Le tsy matanty mipitsiky agny jipo faragny fa raha heky aminao alelena aho mantotry aketo atsika roa miambigny fa viany babanah zegny akagny de milamigny point. Ary tsy papa ndraiky mama havy rô eh rô zareo eh! Maty eky za le bire hanapaka fa tsy raha be eky fa za tegna maty. Huh! Ary haligny zare zegny eh rô zare marigny eh! I kasiketiny papanay ay izy. Ma, reraka eky za zany sady midorigna ary saretintsika irô hagny. Ya, tegna ato marigny sarety ka, ary asa aiza savaly aroa regny. Reraka mihitsy anah ramama ny hitako ndreo fa rehefa tonga antragnonjare akeo anao tonga de mandrimandry malôha anao e mandrapa maritagna rano sehana. Ary aiza mazaza aby regny e. Ode! Ode ato! Zahay mantotry amin'ny sisiny eto papa mandroso atô are. Ah, ya, eh eh. Ary za tonga de efa andeha handroso antragno ka fandohandroandro fa za zany tegna reraka e. Ya, tegna tonga de midira anah mama tsy magnino mandry ambony fandriagna ake na zay. Ya eh, mbola tsika korokoragna an-tany eto fa mafana ary mbola hilogno an-tragno akao koa eh, vao maika pôrapôra dingitra eh. Akory arô are rô iato? Eh eh, ato zahay oe, tsaratsara ny tsara. Ya, ato zay papa, milamindamigny ato, magnanognano velon-tegna ato. Ke mankôry? Ya eh eh. Za baka nibanjaiky fô reo ninday savaly ndraiky sarety igny ke efa ampy roa herignandro raha igny taminare tatô ke andeha angala azy igny tegna dianay sy mamanareo satria zahay amin'ny herignandro io andeha ampiasa zare re andeha hagnôsy tanimbary be zay hitariky lasario de tsy maintsy mila savaly roa gedageda reo satria savaly madiniky aka re pa tsy mahavita firy lera fa reraka edy ke andeha angala azy re tegna atodianay io eh. Eh ataoko papa fa zany hoe raisina koragnan'i papa zany. Tsy ndraiky nahiahy eky le jobo ndraiky le malandy anahy zay zalah. Atao amin'io tsisy hasitry amin'ny vy apaositra atao. Humm raha mba fantatra mantsy job tsara zare niany. Zany le birivalià koragnan'olo zany anà moa raha maregny. Ia papa, regny moa koragna anaty igny ary sarotro zegny fisiagna valiny, ke asiagna valiny izy tô, ke raha antsika mahita moa papa fiainagna tô tato ato lehe gravy, ke izy tato ato tegna nihodigna e, nihodigny, nihodigny hila ary nihodigny hila. Tateky papa, nihodigny nagnaraka fiainagny koa papa homberoa regny, de nanjavogny papa e, de nagnano zay natany fifaragnany raha igny, izy eto zany hitanà zay roa zay tavela, tsy haiko ndraiky papa sarety rô hagny tadiavanareo homba hafa feky jorojoro zy magnagny papa fa homba aloha tegna nanjavogno e, nihodigny volaniko e, tegna nihodigny. Tsy mazava aminakahy zany mihodigny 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 jusque nihodigny niaraka tamy fiainagna zany hombe roa io. Azavao tsara be fa tsy mazava a! Avy eo ino idiran'ny omby hafa hitariky sarety zany? Tadidio tsara be fa tsy môramôra vidin'ny raiky am omby regny. Tsoriky ny marigny papa e! Sahiragna ara-bola zahay te nitrosa volan'ologno 20 millions ke vola i fiteboka tsy voahefanay lany tsy voahodigny vola i ke izy koa fa lany vola i navidinay omby i nagnofanay volan'olo fa satria zahay tsy kinigadran'ny tompony. Oay! Wa papa, aza magnania papa fa tsy tsy za kony zy papa e. Za tsy te lala zany Liana. Io ma volanao ny vidio ary volako io fa tsy volanao mihitsy fa nananay sy mamanao. Ino mo raha magnanjany e? Nivangony papa kony za mama e. Ke za zany papa tadiavinare higadra ny volan'olo. Tsy mbô zaranare za tsy nigadra fa mbola nisy raha navidy ty. Za papa tegna fa tsy tianareo. Mijaly za. Ino mo stoy ato zaza amin'io fa manambady mbola popohina fogna. Hein, koa hainao raha nataonjareo anao tsy tokony tabataba magnanjany. Ino mo sta? Nalafinjare savaly roa igny. Tapitra. Nagnino? Efa izy zany e! Za ty vonovonoko lasa te zanaka anah iny. Sa anao mino. Ok kzio hambilao edy. Vononatako za papa, tsisy varany velogno za. Gadraiko foana io anao. Tsy maintsy gadraiko anao Liana na tianao na zany na halanao. Tegna marigna zany. Gadraiko anao. Anatomo raha lefy enty lahy to hangadra zanaka eky. I mampafiry ny hombintsika ambanivohitra ka hombina lafinjareo i. Tokony volagna baka zare aloha ny hagnano raha mba hoe omby hafa nalefa tato anaovanjare problème njare. Ss! Omby tegna tiako mihitsy aroa regny na lafolafon-jare akagny. Maka alefako aloha. Aiza ny adafasanareo azy mila mipody omby zany fa za tegna tsy foiko regny. Ooh! Le job ndraiky le malandy! Tsy idirako zany. Hum gravy, ampidiriko an-tragno fa tsa matopy aminakahy ty fa tsofiny niany, gidragidra be raha eto niany. Ary aiza manao igny Ravinato? Aty anao. Mbola mandeha ankety izy io. Nalafinareo aminjao fa mahomby io. Misy olo zay tagny le baba. Tsy eky. Izy baka kôfa natara be alafo volagniko taminahy defa nalainy fôky raha tsy eky farifary atsimotsimo tagny, vahiny olo io. Tsy haiky Etienne agnarany. Hein! Mila mipôtiky vôlanazy omby mila môdy. Tegna marigny zany. Hum. Zay papa karaha tsy ho hita eky eh. Satria tegna le mpivarotra omby am sabotsy be regny. Karaha hitako fa vita boucher mihitsy ko zay oe. Avy amintsika fô mahatonga zare magnano raha magnany. Ino ma mahatonga anao manome tsiny antsika amzany? Izy koa tsy nitoravana tam tragnonjare tagny zareo, zare tsy nagnano izy re tagny olo nahavelon-tegna. Tey fô zare nitoravana koa fa vita tragno namboarin-jare tagny. Fitiavan-tegna anah dila loatra fogna zay mahatonga raha magnano io miteraka problème ho anjareo io. Marina koa zany. Tegna marina raha volagnina zany. Tena nanenina za am raha natako zay ramamany fa koa tsy nitoravantsika zare tam tragnondreo igny mety nahavita zavatra tsaratsara akoatran'ny tragno be vitanjare igny ary mety reharehantsika tam tanagna koa zay zao tsika zao sady afa-baraka zanakatsika nidiran'andra tsisy asa ehe. Tsy akaiky raha ataoko zare io eh. Zao izy e, ahorogno hentagna anareo, mipody am tragno nanamboaranareo akagny re fa agny re mamelon-tegna. Ah! Tiako eky eh! Hum ah! Za tegna himpody agny, tegna marigny, sady haratonaka jiaby zay fa ngôma za e! Avy eo tagny antsika tegna nidriky vôla marigny antsika tagny, antsika tegna himpody akagny eh, tsy lava koragniky fa handeha antsika. Eh eh, zay izy zay, rehefa tonga agny, diniho tsara raha tokony atao, fa iza magnanognano foagna, tragnonareo regny efa nampidiranay hôlo mpagnôfa, ke rehefa tonga agny ianareo, areo maso mandidy aminazy, toravinareo agny raha ohatra ka misy efitragno tianareo ilaigny akao. Fa ampodiko aminareo raha fananagnanareo, ary tokotany nanoregnanareo izy io efa afoinay ho anareo zanaka. Izay zaika maraindraigny betsaka miaraka magnano dia hongotro mandeha miainga mangagny. Fa za ndraiky agnofa ombin'olo ampijoga sarety io indesigny mandeha ambanivohitro akagny. Ia, zany papa tegna tiako a, misaotra anao am raha jiaby zany.